Besoin d'infos? Un CIV Radio. Ny fotoanan'ny vaovao atreto amin'ny radio antsiva tompoko lasy tompoko vavy ireo lohateny olana amin'ny fandoavana ny caution ny antsoina hoe antobola roapolo tapitrisariary no antsina feno antota taratasiny ireo kandida ny ankamaroany zany raha ny fanazavana avy ao amin'ny seni hiakatra avroeny kosa no isan'ireo mponina eto Madagasikara afaka 25 taona raha ny vinany instat misa 25 ireo mpisantoka ho infirmier no tratrany ho lafitry ny infirmier eto Madagasikara. Nisy ny fampitandremana nataon'izy ireo mba hampijanonana izany iroso amin'ny fitoriana ny ho lafitra raha mbola misy ihany manao ny fisandohana. W80 no natolotry ny solombavam-bahoaka any andreo sekoly ao anatin'ny zap boriboritany fahatelo eto Antananarivo. Mbola anoy ny asa sosialy izy na dia tsy hosolomavam-bahoaka intsony azy. Miato vonjimaika kosa ny noty izay navoaka ny filohan'ny delegasiona manokana Antananarivo renivohitra momba ny fitakiana tike amin'ny mpivarotra araka ny dita navoaka ny fitsarana miady amin'ny fanjakana fanazavan'ny mpanolotsaina ny tanàna Lalatiana Ravolomanana. Mety hiverina indray ny olana amin'ny fandoavana ny karaman-piasa izay tara ny fandoavana azy raha mbola eny amin'ny SMZD no andoavana ny ticket biometrika ho ny solotena ny mpiasan'ny kommune Antananarivo renivohitra. Ny fotoanan'ny vaovao atoandro eto amin'ny radio antsiva tompoko lasy tompoko vavy anio zoma faharoa ambin'ny folo ny volana avril taona 2024 atolotry Rina Andrianony Njaka Andriana Vonsoa ny namana Tahira Milinjatovo ny etsy amin'ny lafiny teknika manasantsika anaraka ny fotoana hatramin'ny farany. Eo amin'ny resaka fanomanana ny fifidianana hosolomavam-bahoaka dia omaly zany no fotoana farany izay nanaovan'ny seni voameramaleo tena misahana ny fifidianana ny fanamarinana ny fitarainana nataon'ireo kandida izay nolavi ny ovekany amin'ny distrika ny firotsakovidina noho ny tsy fahampiana sy ny olana hafa. Misy no noamafisi ny seni ny fandavan'ny oveka, misy kosa nefa no nekeniny seni ny dosien'izy ireo rehefa tsy afa-po amin'ny izay fanapaha-kevitry ny seni amin'n'ity androany ity reto kandida dia mbola afaka mapakatra ny fitaranana indray eny anivo ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana. Ny mpapakatenyny seni no manazava Soavandriamaro Tafika sady manome an'ireo fandaharam-potoana momba ny fanomanana ny fifidianana hatrany. Ny fiampitaona tokony fantatra iny moa zany efa vita ny fametrahana ny antota taratasy a izay efa namoahan'ny ovec ny ovec ilay rafitra eny anivon'ny distrika izay azo atao hoe rafitra mahaleo tena satria ndra tsy mangaiky ny seni miampy an'ireo mpiasam-panjakana no mandrafitra azy. Dia io ovec io no mandray an'ilay antota taratasy manao ny fanamarinana an'ireo antota taratasy ireo. Dia nisy tamin'izy ireo no toavin'ny ovec ny fahafenoany sy ny fahamarinany. Nisy kosa ny lavany satria mety misy tsy fahafenoana, mety nisy antota taratasy tsy mifototra amin'ny fahamarinana. Dia reny ny lavin'ny ovec ireny a afaka napiakatra taty amin'ny seni izay voalaza lalàna. Manao karazana fitoriana kely izany ohatrany hoe any fitsarana dia hoe mampiakatra fitsarana ambony. Dia ny seni a nanadiady an'ilay antota taratasy ny antonatony nandavan'ny ovec azy ary raha nisy tsy fahafenoany ny antota taratasy sasany nefa feno izy tao anelanelan'izay satria mety tany amin'ny toerana lavitra ohatra ny casier judiciaire no nafarana tsy hoe efa tatioarinan'la fempotoana voatonga no voanafarana fa zay voatonga dia nekena teto amin'ny seni. Misy koa ireo la antota taratasy momba ny raharaha anketra izay mety tratra oriana koa vo namoaka azy ny tompony andraikitra dia nakatoavana teto anivon'ny seni. Izany hoe misy zany amin'ireo la fitarainana no nahazo fankatoavana dia isan'ny mpifaninana isan'ny kandida. Misy kosa ireo no amafisinay ny fandavan'ny ovaika azy. Ireny fanamafisana ny fandavan'ny ovec ireny afaka mampiakatra eny anivon'ny fitsarana avy lalam-panorenana ka tapitra an'io zany tapitra omaly zany an'io zany zay mamoaka azy a rapito zany le olona rehetra zay tsy mahazo fahafaham-po teto amin'ny seni
manana roa andro na valo ambefapolo ora mampiakatra azy eo anivon'ny ANCC fitsarana amin'ny lalam-pandrenana. Dia ny fa dimy ambin'ny folo ny volana no mamoaka ny fitsarana amin'ny lalam-pandrenana, fa enina ambin'ny folo ny volana no mamoaka ny listy ny kandida rehetra manerana nosy izay eto anivon'ny CENI. Dia ny fafito ambin'ny folo ny volana manao ny fisariana ny laharana eny anivon'ny Ratsimandrakanay MCOD amin'ny distrika. Izany hoe la fisariana io izany le ahafahana mandahatra azy ao anatin'ny bilita tokana sy ahafahan'ilay kandida miditra ny anatin'ny heramanjerim-panjakana amin'ny fanaovana fampielezan-kevitra. Amin'ny ankapobeny kosa dia ny resaka antobola na ny caution 20,000 ariary izay no olana amin'ireo kandida antony tsy nahafeno ny antota taratasin'izy ireo fanazavan'ny papakateny ny CENI. Mbola tsy vitanay hatramin'ny farana izy malerea fa mamarana azy zay nomaraina. Ny azo ambara raha ny hatramin'ny maly a maly tolatolakandro teo mbola 5 ambin'ny folo teo ny voray. Mety mbola nisy tonga ny tolakandro taorianan'izay fa any amin'ny tompona andraikitra manao fandraisana azy moa dia vitantsika eo ihany na ny hetsika na ny ovy zay izy zay na tsy ny ovy, fa misy amin'ireo ilay 5 ambin'ny folo ireo dia nahazo fankatoavana ny hoe feno ny fepetra dia kandida ara-dalàna. Nisy kosa arak'izay miteneko izay hoe nao mafisinay fa tsy feno ny fepetra dia ny lavina. Inona ohatrany mety hoe dosie inona ny tsy feno? Ny akamaroan'ilay ny lavina aloha tsy naloan'ilay antibola ary zareo mihitsy manao an'ilay fangatahana anatin'ilay fitarainana moa hoe tratra oriny zay vao navitan'ilay vola nefa ny lavin'ny trésor ny fahafahanay mandrotsaka azy satria fa tateoriana moa zany ny CENI moa tsy manana fahefana ibaikona ny trésor sady ny fepetra koa dia hoe rehefa tapitra ilay fepotoana izay a dia nientitrytsika amin'ny fampanajana ny lalàna. Ireo kandida natolotry ny Irmara Iandy notoanany ify amin'izao fifidianana solombavam-bahoaka izao araka ny fanambarana nataon'izy ireo androany. Tsy mivadika amin'ny filoham-pirenena izy ireo fa manohana azy hatramin'ny farany. Nanolotra anarana kandida ny ify saingy izay nekeny ny filoham-pirenena no mety aminy. Manazava momba izay ary Pastor Nestor Razafindriamanitra, sekretera jeneraly ny fikambanana ify na isika fikambanana manohana ny filoha Andry Rajoelina. Ny volana nasionaly ify sika fikambanana miaraka amin'ny Andry Rajoelina izay tarihan'ny filoham-panorona ry Sandra Manambitana dia manohana tsy misy fepetra izay kandida depute atolotra volana isika rehetra miaradia amin'ny Andry Rajoelina ary nahazo fankatoavana avy amin'ny Profub Arena ary nekeny ny filoha Andry Rajoelina koa manentina mpikambana ify rehetra manerana ny Madagasikara mba hiara entana tsy hanoana afa-tsy ny kandida izay atolotry ny isika rehetra miaradia amin'ny Andry Rajoelina. Ny fi dia manaiky marindrano ny fepetra politika discipline de parti izay napetraky ny filoha Andry Rajoelina ary anao ny ainy tsy ho zavatra amin'ny fanentana mpikambana rehetra sy andresy lahatra ny mpiarabelona mba hanoana solombavam-bahoaka avy amin'ny vovonana isika rehetra miaradia amin'ny Andry Rajoelina manerana ny nosy. Noho izany ny fia dia manaiky ny fandaminana izay napetraka teo amin'ny sivana ka dia ireo kandida isika rehetra miaradia amin'ny Andry Rajoelina ihany no toanany ify. Manaiky ny safidy ny mpanatanteraka avy eo amin'ny birao foibeny antoko manohana ny filohan'ny Rajoelina ny ify mba hisiny fahamarina toerana sy ho arifanina amin'ny antemy mera-pirenena ho amin'izao fanjakana mijoro izay voafidim-bahoaka ara-demokratika izao. Miantso ny malagasy rehetra ny fia ho tonga hifidy amin'ny 5/24/2025 izao ho avy izao ka nefa ny adidiny ho tompontsoan'ny firenena. Ny sekretera jeneraly ny fikambanana ify moa no nitondra izay fanazavana izay teo amin'ny mikro ny Aingo Malala Natalia Fadablumi Savalpolo no natolotry ny solombavam-bahoaka ANIA ny faripiadidiam-pampianarana ao amin'ny boriboritany fahatelo androany. Tafiditra ao anatin'ny tetibolany siada ity tetika saity ary mbola amin'ny masony solombavam-bahoaka azy no notanterahana izany. Nilaza nefa ny solombavam-bahoaka ANIA fa mbola no hiatrany ny asa sosialy izay efa nataony na dia tsy ho solombavam-bahoaka intsony azy.
tanzona ny anatsara trany tontolo ny fampianarana ho an'ireo mpianatra eny amin'ny sekoly mpanjakana eny amin'ny ambaratonga fototra anoana trany ihany koa ireo mpianatra kilasy fahafito hiatrika ny fanadinana CEPE amin'ireo EPP miisa 30 ao anatin'ny boriboritany fahatelo ny solombava bahoaka ania manazava momba izay eo teo amin'ny fandraisam-peo ny Ajatina Randriamisaina sotra fotsiny amin'ny olotsotra olom-pirenena dia mahatsapa hoe manana didy foana na eo amin'ny sehatra politika sy eo amin'ny sehatra politika satria ao anatin'ny fandrarana koa moa ny tenako dia manana andraikitra ny olom-pirenena tsirairay hitondra ny anjara birikiny amin'ny fampandrosoana ny firenena io tsy voatery hoe zavatra goavana be hoe hitan'ny olona rehetra na hoe fatadaza eraky ny tany rehetra fa hoe nanova fiainan'olona na dia ray ary ve ny zavatra nataonao dia nena izay fotsiny hoe tiako le manasoa tiako ny manampy rehefa lazaiko ombenombeny satria nisy fitahian'Andriamanitra nomeny anahy dia izay hoe raha nitahiny dia ho fitahiana ho an'ny hafa ny androany dia tafiditra indrindra ao anatin'ny cadre ny mahasolombavam-bahoaka ny tenako amperinasa dia ao anatin'ny siady izay mbola mandeha hatramin'izao dia ny famaranana ny siady 2022 ity fanolorana ny W misa valopolo ho an'ny zapy 3 ity mbola betsaka ny travaux efa ho atao réception izany amin'ity amin'ity herinandro misesy ity izay ho hitanareo miandalana eny ihany fa ny androany aloha izany dia ity fanomezana ho an'ny zapy 3 ity satria na dia eto amin'ny ataoko hoe eto amin'ny ville ary ny tana 3 dia mbola betsaka fitaovam-pianarana anisan'izany ny W izay tena efa tranainy izay mila soloana izany satria sahiran'ireo ankizy mianatra manoratra dia izay no nahatonga ny hoe natao priorité izany ny fanomezana ny fitaovam-pianarana ny W ho an'ny zapy 3 mbola itoy satria araka ny teneniko teo hoe tsy tao anatiny ny hoe mahasolombavam-bahoaka fotsiny nanaovana anyreny hetsika ireny fa hita hoe tena ilain'ny ankizy ary ratsahivina dia raha 12% tapahafahany CEPE tamin'ny taona 5/2020 teto amin'ny zapy 3 dia efa mahery ny 60% na 70% mihitsy ny ary izy tamin'ny heritaona dia ho amin'ity taona ity dia mbola ezahana hoe mbola idepasy an'izay taa izay izany ny tapahafahan'ireo ankizy ireo dia tena mbola vonina ny anosika sy any ampyan'ireo ankizy ireo anatin'izany ho tsinjaraina amin'ireo EPP miisa 30 ao anatin'ny boriboritany fahatelo ireo W natolotry ny depute ania ireo hoy ny filohan'ny faripiadidim-pampianarana ao anatin'ny boriboritany fahatelo mampitombo hatrany ny kalitaon'ny fampianarana sy ny lentany mpianatra ny fahazoana ny fitaovana vaovao toy izao hoy Andriamatora Kotison Gaston chef zapo amin'ny Antananarivo fahatelo eto amin'ny tana 3 moa izany dia misy EPP 30 amin'ireo EPP 30 ireo raha resana ny zavatra hitandrany raha resaka W dia maro no efa tena hoe somary potika ary tranay ny antitra le fotodrafitrasa dia ny zavatra androany zany amin'ireo EPP 30 ireo dia misy EPP 10 zay mbola tsy nahazo mihitsy na tany amin'ny mpiara-miombona antoka na ONG na association dia reto W 20 reto zany dia ho tsinjaraina amin'ny EPP 10 8 manana 10 avy ry zareo zay misaorana manokana ny ramatoa depute fa tena ao amin'ny fotoana ilana azy tsara mihitsy izy amin'izao fotoana izao io moa izany rehefa tsy ampy ny W dia misy fiatraikany any amin'ny lafiny pédagogie le izy na voalohany aloha voafetra ihany ny mpianatra raisana faharoa manarakaraka izany ny na ny fifatohana ao amin'ny mpianatra ao amin'ny tsekoly rehefa manao telotelo na efatrefatra isaka ny W dia efa manahirana izay ara-pédagogie dia atenaina ny fahatongavan'izao W izao fa hitondra soa ary fampiakarana ny lentany vokatra amin'ny fanadinana
Eo ny vin'ny komina Antananarivo renivohitra nahazo rary ny teny amin'ny fitsarana miady amin'ny fanjakana ny fitoriana nataon'ny mpanolotsaina ny tanàna ravolonomanana lalatiana. Miatono izany ny noty navoaka ny filohan'ny delegasiona manoka ny tanàna n'Antananarivo renivohitra momba ny fitakiana tike amin'ny mpivarotra. Nandeha omaly ny fitsarana ka namoahana izay didy fampetoana ny noty izay. Andrasana indray kosa ny fitsarana momba ny fanafoanana tanteraka itia fitakiana tike ary iverina amin'ny karatra biometrika. Manazava momba izay ramatoa lalatiana ravolonomanana mpanolotsaina munisipaly fandraisam-peo ny faly ajaniainy. Nandeha omaly ary a ny fitsarana ny audience makasika an'ilay requête au fin de sursis à exécution teny amin'ny tribunal administratif. Raha fitinina ny jery ny tanàna Antananarivo zany dia hoe tsy tokony ho azo raisina ny fangatahanay. Tsy tokony recevable zany ny requête napetraka teo anivon'ny tribunal administratif. Ny antony ny lazainy moa dia hoe tsy manana qualité na intérêt à agir izahay mpanolotsaina satria tsy mahakasika anay ty raharaha ty fa mahakasika ny mpivarotra sy mahakasika ny SMGD. Tiako zany mampahafantatra antsika androany fa nandresy izahay, nandresy satria nekeniny tribunal administratif ny requêtenay azo nitsaraina, ary dia notsaraina ilay izy a, dia namoaka didim-pitsarana izy a miato ny noty navoaka ny PDS mahakasika ny famerenana ny fitakina ny abatsena sy ny fatsena amin'ny alalan'ny dike. Miato aloha io sursis à exécution nangatahanay a, dia tsy azo ampiarina loha zany io fa miato mandra-pahatonga ny fitsarana makasika ny fanafoanana. Noho izany tsy olana mihitsy ianareo rehetra izay manana carte biometrika tsy mandoa vola amin'ny alalan'ny tike. Ny verdicta ny makasika ny sursis à exécution ny voakomaly, dia ny didim-pitsarana ny voakomaly zany a mampiato aloha ny fampiarana n'ilay noty. Zany hoe rehefa miato ilay fampiarana noty a dia tokony iverina andray an'ny abatsena amin'ny alalan'ny carte biometrika zany a ny SMGD. Roviana ny didim-pitsarana raikitra amin'ny fanafoanana n'ilay noty a dia miankina amin'ny jefetsonyny tribunal administratif andray iny. Ka ny valin'ny teninao dia hoe oui miato aloha io, ary tokony iverina ny SMGD andray an'ny volan'ny mpivarotra amin'ny alalan'ny TPE. Maro ireo fitarainana avy amin'ny fikambanan'ny mpivarotra teto Antananarivo ka antony ny tondran'izy ireo ny raharaha teny amin'ny fitsarana toy ny fanazavana. Izay a maolom-bofidy anay matoa zay olom-bofidy dia nisy ny fidy anay. Reto olona nanao fitarainana taty aminay reto no mifidy. Zahay manana fahazahoana na fahefana hitondra ny raharaha eo anarivo eo anatrehan'ny tribunal administratif. Rehefa mahazo fitarainana avy amin'ny mponina Antananarivo izay nijalo mikaikaika mponina noho ny jadona noho ny ramatahora noho ny fanjikan-dalàna ataon'ny mpitantana, dia mijoro mandray any andraikitra izahay. Izay ny antony tondranay any raharaha teo anivon'ny tribunal administratif. Ndraisinay mpanolotsaina ny adidinay tondra ny fitarainanareo teo anivon'ny tribunal administratif izahay a mba hampiatoana aloha ny noty mampisavoritaka sy mampiahiabe ny any io a, dia milaza zany a horetanindrindanitra fa nekeny ny tribunal administratif ny requête napetraka ny fangatahana, ary dia miato aloha ny fampiarana n'io noty io mandra-patonga ny fitsarana makasika ny fanafoanana an'io noty io. Any amin'ny fanafoanana zany na requête en annulation andeha ny audience a, dia izy karazana fifamaliana na fifanakalozana makasika ny fototry ny ady na débat de fond zany makasika ny requête izay apetrakay. Fa mara-pahatonga an'izay dia miato aloha ilay noty nampahafantarana mpivarotra hoe miverina mandoa tike daholo nareo fa ataovy sesikondana ny carte biometrika anareo.
Niteraka savorovoro teo amin'ny mpivarotra hoy izy ireo. Ny naoty fampiatoana ny karatra biometrika nanomboka tamin'ny 25 ny volana martsa lasa teo iny ka niverenana tamin'ny fitakiana tiket tsotra. Efa nisy ihany koa ny fangatahana fionana tamin'ny filohan'ny delegasiona manokana saingy mbola tsy tanteraka izany. Ramatoa Lanto Olgara ary Malala avy amin'ny fikambanan'ny mpivarotra no manazava tahaka izao teo amin'ny fandraisam-peo ny Falajaniana. Rehefa ety an-tananay ny karta biometrika dia gaga indray izahay tamin'ny alalan'ny tinoty ity izany no nahatonga an'izao disadisa rehetra izao naoty izay nidina teny amin'ny tsena nisy anay tsirairay avy nilaza fa mitsahatra indray ny karta biometrika fa miainga amin'ny alalan'ny tike indray ny vakana ny abatsenanay. Izany rehetra izany anefa dia niteraka korontana, tena hoe korontana totala teny anivo ny fitoeram-piasanay. Izay no antony nanatonanay averina indray hoe nanatony izahay nandefa doléance teo anatrehan'ny Andriamatoa PDS, nangataka audience, nanatona mihitsy ny tenanay rehetra izao hoe mba raisay Andriamatoa PDS mba hahafahana mamany olana mitranga eny anivonay mpivarotra. Mivaly teny azonay ho raisina izay amin'ny fotoana mahamety azy jusque izao aloha izay mbola tsy ny raisiny mbola tsy nasiny sirany. Tamin'ny alalan'izany fitarananay izany nafahana ndray andraikitra avy hatrany teo anivon'ny tribunaly administratifa ary nazahoana izany atao hoe fandresena izany. Tao anatin'izay mandrapahazona ihany izany atao hoe fandresena teo anivon'ny tribunaly administratifa izany fampiatoana ilay note numéro 970 bara CIA bara DS bara 2024 navoakan'ny PDS tamin'ny 25 mars 2024. Izay no nazahoana fampiatoana tao anatin'izay dia efa niaran'ny azo izay maro, ny ramatahora maro, ny tsindry azolena maro izay mpivarotra nandritra n'izay fotoana fohy hoe 25 martra firitsika androany 12 avril. Aina iverina indray ny olana amin'ny fandoavana ny karama ny mpiasa ny kaominina Antananarivo renivohitra taorian' izay didim-pitsarana izay hoy ny sindikan'ny mpiasa. Tao anatin'ny roa volana izay anefa dia hita taratra fa nilamina ny fandoavana izany rehefa tiky mivantana no notakiana ka andoavana ihany koa ny karama. Andriamatoa ny Rintsoa Jaona Clément filohan'ny sindikan'ny mpiasa ny kaominina Antananarivo renivohitra no miresaka tahaka izao. Taitra ny vahoatra tanteraka izay amin'ny sindikana satria kakabe izay na eny hoe mandresy ny conseil municipal nytadidiny mibamilalatiana raha volanomanana fa inona marina moa izany ny zava-misy e satria ny sindika autonome dia nangataka amin'ny fandravananaio contre en commune sy ny SMGD io fikasika mifakana ny atao hoe volan'ny tsena sy ny rehetrarehetra izay nandefan'izay taratasy izay efa mifamaly an-tsoratra izay entana Antananarivo tamin'izany fotoana izany fa ny zavatra misy dia ohatra izao hatramin'ny androany izany miteny izao mbola tsy natsoriny fitsarana izay miakatra fitsarana izany hoe mandeha atao le audience fa maninona neny conseil municipal no aingana be dia mivoaka ny fanapaha-kevitry ny fitsarana manaitra foana izany izay mpiasan'ny Antananarivo manao hoe fa rehefa inona dia aingana rehefa inona dia taraiky satria izahay tsinona tena matsiaro maratra izay mpiasan'ny Antananarivo eo anatrehan'izany hoe lasan'ny SMGP izany indray ny fitantarana volan'ny Antananarivo izao ny zavatra resahako rehefa nisy olona ve na fitananao an'la hetsy na vita nikarakara ny karamanay izany hoe tsy moramora izany hoe mandoa karama roa volana izany ao anatin'ny volana iray tsy moramora manao an'izany nefa ny vitan'la olona ve izany dia maninona ny hoe tsy mba jerevana ve izany ny maha olona anay mpiasan'ny commune urbaine Antananarivo izay izany tena zavatra mipetraka ety inona izany izahay mpiasan'ny commune urbaine Antananarivo sanatria ny vavaladin'ny lela ve ho tonga amin'ny fampisehoana hoe io ary ny tanjaky mipiasan'ny commune urbaine Antananarivo fa tsy olona zato nge na olona folo mipiasan'ny commune urbaine Antananarivo fa amina rivony efatra arivo izahay nareo ve dia metritreritra fa ho faly amin'izany mipiasan'ny tanàna Antananarivo amin'izany hoe ho tara indray ny karamany amin'ity volana ity satria lasan'ny SMGD indray ny fitantarana ny volana Antananarivo ary io efa ny teny aninay fa hoe io volana alaina io resaka tsena sy ny tariny io io efa teny aninay fa tsy manara-dalàna io na iza resaka aminay na izy teny aminay an'io na io na hiantra amin'ny haiko ary zaho manokana indrindrandrindra izay miteny foana amin'ny anaran'ny mpiasan'ny Antananarivo tena tsy mampaninona anay fa zao tsy mety amin'ny mpiasan'ny Antananarivo ary etsoko mpiasan'ny Antananarivo mahitsy manao hoe tongava daholo aloha miara-manangatsaina tsika latsinainy dia hoity eo izay toyny. Anaovana fakakevitra amin'ireo mpisehatra eo amin'ny arena kibonitany ny volavolana didy fampiarana ny fehezan-dalàna vaovao momba ny arena kibonitany samy mitondra ny heviny na ny avy amin'ny
mpitrandraka na ny fanjakana na koa ny firaisamonim-pirenena. Manazava momba izay ny ministra Olivera Kotomalala teo amin'ny fandraisam-peo ny Aingo Malala Natalia. Tamin'ny herintaona nisy ny fakakevitra ohatr'izao foana nanaovana ny processus participatif zany ny nanaovana le code minier de raha tadidintsika mbola tsy tena hoe voazava tsara daholo tany anatin'le code minier ny zavatra rehetra izay afahana metsehatra ao anatin'le sehatra, fa nisy hoe mbola nalefa ty ampidy fampiarana zany ny fanazavana tsipiriana. De zay zany io zavatra nataontsika androany io efa nanomboka tamin'ny fanazavana kapobeany, de hiditra indray zany any amin'ny fanazavana tsipiriana na travaux de commission ka mandeha part-time zany le consultation zay atao de consultation simultané moa izy mba haingana an'le izy, satria mbola misy eo amin'ny 40 eo zany no hoe mbola fik ny article ao anatin'ny code minier ny andiny eo amin'ny lalàna fianarihana ankibon'ny tany mbola mila asiana tsipiriana ty amin'ny dity fampiarana. De ireo ny zaraina time manaky dimy ao anatin'izay zany resaka hoe fahazaon-dalana amin'ny resaka harena ankibon'ny tany ho an'ny mpitrandraka ataontsika hoe artisanal. Ao anatin'izay koa ny resaka momba ny mpitrandraka vaventy, ao anatin'izay ny resaka volamena, ao anatin'izay ny resaka vola isan-karazany zay tsy maintsy aloha netin'le code minier vaovao toy ny ohatriny hoe fomin'ny investissement social et communautaire zay mbola tsy nisy an'izay moa hatramin'izay, fa zao zany vao misy an'izay mbola eo zany tsika vao ijery hoe ahoana ny anaovana ny perception ny ahoana ny ahafahana manao an'ny fanatanterahana azy ohatr'izany koa ny hoe napekarina le droits et taxes spéciaux an'ny volaloha amin'ny fanjakana, de ahoana ny tena anaovana ny perception ny ampiasana anazy zany. Zay ngamba ny anisan'ny zavatra tena dinihanao akoatra ny natao teo moa zany ny fanazavana kapobeany mikasika indray le fanavaozana rehetra nentina teo amin'ny sehatry ny harena ankibon'ny tany zany. Misy ny tombontsoa amin'izay resaka dity fampiarana izay hoe hatrany ny fanazavana nety ny ministra. Misy an'ny application code minier dia tena mitondra zavatra vaovao be dia be raha tsy tenintsika afa tsy ny hoe ny vola miditra amin'ny fanjakana azadiny fa raha 2% taloha napekarintsika 5% ohatra ny tamberin'ny vidina ny redevance zany. Zay zany zao dia efa hitantsika, ary taloha raha première vente no akanan'ny redevance sy ny ristourne dia prix faible araka ny article 284 ny code minier zany tsy le première vente fa lefa de vidiny alohany izy iainga eo any an-dafa. Le faible moa zany free on board, iny zany efa hoe ao any efa ny anaty le prix alohany efa ny anaty sambo zany ao anaty sambo. Zay zao ny akanany volam-panjakana zany raha tsy hiteny efa tsy mivola miditra amin'ny fanjakana, fa zava-dehibe koa le hoe satria avelantsika asa madika avela asa ny lehibe le création d'emploi, iny tena zava-dehibe ny famoronana azy zava-dehibe mihitsy koa zay ho an'ny toekarem-pirenena, satria rehefa miasa dia mba afaka manao zavatra hafa ihany koa. Ny anankiray zavatra angeza ihany koa ao anatin'le hoe application ny nouveau code minier, mbola nisy karazana vola hafa zay hiditra amin'ny fanjakana sy indrindrindrindra ny fanerena ny fampiasam-bola eny fotsiny. Zany hoe mametraka tsika amin'ny article 241, 242, 243 ny code minier ny hoe ny resaka responsable sociétale des entreprises zany zao amin'ny code minier tsika io dia lasa obligation, zany hoe mila faritana ary convention tripartite irahan'ny tompona permis de ny population locale de ny administration. Zany hoe io zany zao lasa fampiasam-bola eny manao plan izy de inona ny voletiny anaovana an'izay, de misy lasa misy vola miodina eny fotiny noho izay obligation zay. 243 miexige ihany koa an'le hoe contenu local ny fampiasana ny olona eny ay fotiny sy ny obligation ana formation an'ny olona zany ataon'izay miatsehatra amin'ny sehatra ny ankibon'ny tany ka vitsivitsy am'izay afaka ny fanavaozana zay netina io zany fa maromaro moa zany ny mba ohatra fotsiny raisintsika hoe anisan'ny lazainao anatin'io zao ohatrany hoe irasurena ny mpampiasa vola ao anatin'ny sehatrany ankibon'ny tany dia afaka mahazo stabilité 5 ans izy amina arrêté interministériel avoaka ny ministry minas ny finance zany mba ahafahany hoe mba mahita visibilité.
eo amin'ny sehatry ny antotanisa hiakatra voaendy ny sanimponina eto Madagasikara afaka 25 taona raha ohatra ka mbola ovitsiany ireo manaraka ny fandrindram-piterahana raha toka 70 tapitrisa mahery ny isan'ny mponina tamin'ny taona 28 efa 25 tapitrisa latsaka amin'izao fotoana izao ny famporisihana ny fanentanana ny mponina indrindra ny vehivavy amin'ny firosoana amin'ny fandrindram-piterahana ihany no vaaolana mba tsy hisiny ny fiakarana miompampana amin'ny isan'ny mponina eto Madagasikara araka ny fanisana fanazavana hoentin'ny talet jeneraly ny Instat Andriamatoa Andriamitsara Tarzan ny provision zany efa atsy daholy jusqu'à tamin'ny 2030 même jusqu'à amin'ny 2050 fa ny fitombom-ponina zany dia fantafantatsika hoe eo amin'ny isaky ny 25 ans zany no x2 ny nombre de population raha ohatra zany tsika ka tsy misy raha tsy ohatra tsisy action atao zany zany hoe action atao ny resaka santé de la reproduction zay aloha ny tena zavatra important voalohany dia ny isika koa ny resaka amélioration de capital humain fa fandray daholo zany a dia indrindraindrindra ny formation ny jeune fille 15 moins de 18 ans zany indrindraindrindra dia indrindraindrindra koa les jeunes filles any amin'ny sud dia les jeunes filles mipetraka amina menace pauvre tokony misy cible zany fa zay moa mazava ho azy miankina amin'ny législation sy ny gouvernement zany fa ny sensibilisation zany ny atao hoe tokony ho ilaina zany zay fotoana zay satria raha ohatra bien sûr zany tsika raha ohatra ka tsy mitenira compte any resaka planning familial ny santé de la reproduction dia mazava ho azy fa mety hitombo be mipetraka zay hoe fa foadeo anatiny 25 ans zay dia fanomboka amin'ny fahenina hatramin'ny 8 ny volana mai izao ny andro iraisam-pirenena ho an'ny infirmiera mikarakara hetsika mifanaraka amin'izany ny olafitry ny infirmiera eto Madagasikara miangeto Antananarivo mitohy any Vatomandry Brikaville Toamasina ary any Folopointe no amaranana azy fitsaboana maimaipoana amin'ireo toerana ireo no tanteraina mandritra ny hetsika tsy mijanona ny any amin'ny hôpitalyny infirmiera fa mijanona hifotony ny mijery ny marary mihitsy ka izay no antony anaovana ny hetsika toy izao manazava Matou, Andrianarson, Jean-Aimé Boutsera, Flouani ou Lafchini infirmière et Madagascar. Recently, Semaine internationale d'infirmiers, c'est un cas la semaine 6 au 12 mai, manière entendre. Mette Madagascar, simbola en calas en zèvre, matière que des 12 les journées, il faut les 12 mai, n'a diam titonati zany de manaraka ni événement ni zavo misy manera antantsika de mitra anatiny fankalazana io de misy événement maromaro ny andeha no san zany le soins de proximité miainga Antananarivo ny 6 mai de ao Vatomandry ny 8 mai de Brikaville ny 9 mai 10 mai tamatave zay misy hetsika maro isan-karazany dia ny 12 mai le journée farany zany dia any amin'ny Folopointe misy activité maro mandeha anatin'izay dia misy ny amin'ny de proximité mety misy circoncision misy ny fijerena diabeta zany dia ny koa ny resaka VIH sida misy ny resaka IEC misy ny fijerena ireo olona malnutri zany hoe tratrany tsy fanjarin-tsakafo irano zany zay amin'ny misy partenaire moa miaraka manampy anay miaraka anatin'ny zavatra zay zany hoe ny infirmier tsy mijanona anatin'ny hôpitaly satria mpiarabela ry miana anatin'ny fiarahamonina ny infirmier dia io semainen'ny infirmier zany mba hitondranay ny anjara brikinay ho an'ny mpiarabela zay nanaovan'ilay sain maro isan-karazany ireo zany atrety dia miisa 50 ireo mpisantoka ho infirmiera tratra ny ho lavitra manerana ny Madagasikara mbola fampitandremana ihany aloha no atao amin'izao fa tsy fanasaziany raha mbola mitohy anefa izany dia miditra amin'ny dingana ara-pitsarana ny ho lavitra fa nampanazavana teo amin'ny micro ny aingo malala Natalia efa nisy infirmier tratra nysandoka nisy nysandoka infirmier tratra zany 45 efa tratra dia araka ilay resahanay foana hoe tsy masama malagasy dia tsy miroso tanteraka anatina fifanasaziana fa tsy maintsy antsoina ilay olona dia ampahafantarina anazy ny tokony ataony sy mba hahafahany satria matoa zany izy nanao an'iny dia mety tiany ilay asa dia tenenina izy
tsy afaka manao an'io anao fa raha te hijanonao ny asan'ny infirmier anao dia mila mianatra 3 ans be dia be ny ecole dia ndana mianatra. Efa nananay ny ranondre olona reny kolasa natria izy mbola mamerina, efa zavatra hafa zay dia mihitra étape hafa ndray zany resaka fanasaziana anazy, satria tsy vaaolona ny fanasaziana olona, mila mpafantarina aloha ny zavatra tokony atao. Zay ny fa ny raha n'iny. Dia eo amin'ny zava-misy a maro le mpisandoka, ohatra any anaty hôpitaly lehibe na eto andranivohitra sasany, sasana fantatra anay zany zareo manipulateur radio zay zareo ny mikitika reny appareil reny ianarana 3 ans reny, nefa misy olona mety ny formena any amin'ny sisiny any na mahafantatra olona dia manao zay asa zay, nefa resaka rayonnement zany matanjaka be zany na zareo miasa anazy na le patient atao zany dika zany miantso ary mampitandrina andre olona satria ho avoakanay raha ohatra anay mpanao gazeta dia raha misy tratranay anatin'iny, satria ho avy ny descente ataonay alohan'ny 12 mai zany miantso n'le tompona andraikitra andreo hôpitaly reo le hôpitaly matanjaka reo mampiasa andreo olona reo mba hanatsaratra andreo manomboka za miteny zao. Ny sehatry ny fitanterana no antoky ny fandrosoany ny firenena iray. Misy fiatraikany mivantana amin'ny toekaren'ny firenena ny fandehanana na tsia ny sehatry ny fitanterana. Afaka hitarafana izany ny fitotoana ny toekarenany amin'ireo firenena miady noho ny tsy fahafahany vokatra ny famezivezy. Mba hisiny fampandrosoany eo amin'ny sehatra izay fitanterana izay indrindra no antony isiny hetsika Salon International de Transport, de la Logistique et de la Manutention. Mpisehatra eo amin'ny fitanterana maro no mandray anjara amin'izany. Manazava ary ny taleny Forelo Expo, Ramatou, là il y a mon loup, mais ça comme était français. Comme je l'ai dit dans mon discours, c'est un secteur vraiment très stratégique pour notre pays parce qu'on est une île, donc ça veut dire qu'on est obligé de développer le transport, que ce soit à l'intérieur de nos terres, c'est-à-dire connecter les villes, nous connecter à nos concitoyens qui sont dans les provinces pour pouvoir faire circuler les hommes, les marchandises, mais aussi l'information. Mais surtout, comme on est une île, on est obligé de se connecter à l'extérieur, à l'étranger. Et ça veut dire que c'est possible uniquement avec les avions, les bateaux, les télécommunications, etc. Donc c'est un enjeu vraiment très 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 important pour Madagascar, le transport. Et c'est pour ça que ça concerne tout le monde et que les autorités publiques ne cessent d'investir dans ce secteur-là. Bien sûr. Alors moi, je dirais même qu'il n'y a pas d'économie sans transport. Parce que vous avez vu, par exemple, pendant la crise Covid ou pendant une guerre à l'étranger, dès que les transports sont coupés, l'économie est en arrêt. C'est-à-dire qu'on ne peut plus rien faire circuler. Donc les entreprises sont étouffées, on ne peut plus travailler, les gens ne peuvent plus se rendre aux services de base, par exemple aller à l'école, aller étudier, aller se soigner, aller faire leurs courses. En fait, dès qu'il n'y a plus de transport, au sens large, hein, avec les routes, etc., moi je dirais que toute l'économie dort. Et ça, c'est très dangereux, si c'est un secteur qu'on ne prend pas en charge en tant que... Eo amin'ny lafiny arakasa dia mpianatra avy amina oniversite maromaro eto Antananarivo no nahazo fiofanana eo amin'ny lafiny asa izay nokarakarain'ny syndikat ny indostria eto Madagasikara miaraka amin'ny ministera ny fampiroboroboana ny indostria sy ny varotra ary koa ny ministera ny asam-panjakana sy ny asa. Nototosaina nandritra ny herinandro moa izay fampiofanana izay mba hamora ny fikaroana asa ho an'ireto tanora ireto no antony izay. Fampafantarana ihany koa ireo karazana fananganana orinasa anatina fandarana asa tanikaitra indostrialy eo anivon'ny ministera ny indostria sy ny varotra anisan'ny tafititra tao anatin'ny fiofanana nomena azy ireo. Fanazavana omen'ny tale jeneraly ny fanofanana arakasa eo anivon'ny ministera ny asam-panjakana sy ny asa Ramatoa Ingy Ange Simonia no manazava. Tanora avy amin'ny université maro miara-miasa amin'ny Pôle Stage Madagascar, manodidina 100 izy ireo no nisitraka izay formation pré-stage izay teto anivon'ny Pôle Stage Madagascar. Efa andiany fahafito moa izy ity an, raha toa ka nanomboka tamin'ny 2020 ny andiany voalohany izay nofanina teto anivon'ny Pôle Stage. Efa maro ny ankizy nandalo teto nandritran'izay telo taona izay an, 516 isan'izy ireo raha totaliana, dia maro amin'izy ireo nefa nanao stage teny anivon'ny orinasa
indrindra ireo orinasa mikambana eo amin'ny eo anivon'ny sima moa izany. Fampiofana izay tena hoe efa spesialise amin'ity formation stage ity no miara-miasa amin'ny Pôle stage, dia ao ny avao amin'ny DHL, ny ASEP, ny FES, eo ihany koa ny avao amin'ny ministère, izay ny ministère ny asa amin'ny fampananana asa ary ny asam-panjakana, eo ihany koa ny ministère miandraikitra ny industria sy ny varotra. Ao aorianan'izao formation izao moa izany araka ny voalaza teo dia misitraka anatanteraka stage ny anivon'ny orinasa ireto tanora ireto. Izay angany tena hoe zava-dehibe androany a. Nanomboka tamin'ny latsinainy ny fiofanana ny farana androany a, dia nitanjonay ao anivon'ny Pôle stage Madagasikara moa mba nitaran'ny formation ohatr'izao any amin'ny faritra ihany koa, satria dia mila izany ny tanora. Ilaina tokoa ny formation ohatr'izao a mba hamoramora ny fidiran'ny zareo eny amin'ny tontolon'ny asa eny izany a, amin'ny alalan'ny fanaovana stage, satria mandeha isan'ny dingana ny fidirana amin'ny asa, dia mandeha aloha izany stage a, dia avy eo moa rehefa tena hoe manana an'izay fahaiza-manao izay ny tanora dia miditra amin'ny sehatry ny asa, izany hoe mahazo ny contrat de travail ny anivon'ireny orinasa ireny. Izany hoe ireo orinasa mpitambana ao anatin'ny syndicat ireo afaka mandray an'ireto mpianatra na vita fiofanana ireto. Fanazavana omen'ny tale mpanatanteraka ny syndicat SIM Andriamatoa Alain Désiré Ratsimbaharison. Manan-karazana ireo satria avy amin'ny oniversite maro. Ny fiofanana nomenany ankizy izany a dia fiofanana ahafahany miatrika stage, izany hoe formation pré-stage zany izy ity. Inona moa izany fiofanana hoe miatrika stage zany a, dia hoe ahoana ny comportement ny mpianatra anankiray a rehefa tonga eo anivon'ny orinasa izy. Dia manodidina an'izay zany ny fiofanana nomena azy a. Ao anatin'izay zany a misy ny hoe ahoana ny fifanarahana arak'asa, misy ihany koa hoe ahoana ny resaka ady amin'ny kolikoly a, misy hoe ahoana ny fipetraka ireny tontolon'ny orinasa ireny, inona avy ny karazana orinasa sy ny sisa. Izany hoe izay fahalalana zany a tokony hananan'ny mpianatra mialohan'ny idirany any anatina stage. Fa maninona moa ny hoe omena formation pré-stage ohatr'izany zany ny mpianatra? Ny antony dia tsotra. Ny stage a izay omen'ny mpikambana ao amin'ny SIM dia stage a izay anaovana convention mazava eo amin'ny mpianatra, ny orinasa membre ny SIM ary a ny fitoeram-pampianarana zany a izay ianarany. Dia mipetraka ao anatin'io contrat mazava io izany hoe reto avy a ny zavatra ianarana sy akanatraikefa zany a mandritra an'ilay stage. Dikan'izay zany a manana anjara lehibe reto mpianatra reto, satria tsy ho lasa hoe mpanao photocopie sanatria na hoe irahana anao gote, fa tena hoe ilay zavatra nianarany tany ampianarana zany a no ampiariny a eo anivon'ny orinasa izay mpikambana ao amin'ny SIM zany. Mariana fa voavita zao prestage zao zany a dia falefa ny ampikambana any amin'ny SIM daholo ny anaran'ireo a mpianatra 5700 ireo a ahafahan'ny zareo zany a misitraka stage a ianivon'ny membre amin'ny SIM. Hoentintsika mamarana ny vaovao atoandro eto amin'ny radio antsivo izay tompo lasy tompoko vavy. Misaotra antsika naraka hatramin'ny farany.